Hoy ny gazety taratra hoe Zotra 114 voasambotra ny mpamily sy ny mpanampiny. Voasambotra noho ny fanaovana tapadalana ny mpamily sy ny mpanampiny izay mampiasa ny Zotra 114 mampitoa any Analakely sy Ambohijanahary. Araka ny tatitra dia nanao tapadalana teo Antanimena sy teo Ambohibao ary tsy nety nanatitra ireo mpandeha hatrany amin'ny farany mihitsy izy ireo. Horesantsika sy olazaintsika mony mikasika an'izay fa mialohany hidirantsika amin'ny tena resaka izay ataontsika dia abonné vetivety alohan'ny chaîne antsika ary asio zay amin'ny video azadino ihany koa ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha hidirantsika vetivety izany fanaovana abonnement ny chaîne izany mialohany hirisoantsika amin'ny resaka izay ataontsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko fahafahajaina, abonné vetivety ny chaîne antsika ary. Fisaorana sy fankatelemana no atolotra ianareo zay ny abonné an'iny chaîne iny fa ny hanombohantsika izy avy hatrany dia zandary iray nanasaraka andehandelahy ny ady teny antsena namoy ny ainy voatsatoka antsy. Tranga tamin'ny talata lasa teo moa izany tranga izany tao fierenana Tsiromandidy. Nitsoka ireo dimalahy ny ady sady tomponantoka tamin'izao vony olona izao. Nisy fanarahandia ka maty voatifitra ny roa, ny telo lasa nandositra niaraka amin'ireo fianakaviany avy. Izany moa ny vaovao mikasika ilay zandary iray nanasaraka andehandelahy ny ady teny antsena namoy ny ainy voatsatoka ny antsy. Maty voatifitra kosa ny roa ary ny telo lasa nandositra niaraka amin'ireo fianakaviany. Rehefa voalaza moa ny mikasika an'izay ndeha resika hilaza ny mikasika an'ity manaraka ity. Izy ity moa dia resaka masivohon'ny Madagasikara any Etazonia. Noraisina sy nankatoavin'ny sekretera-mpanjakana Amerikanina Anthony Blinken omaly tao Washington DC ny taratasy manendry ara-pomba ofisialy any Lantsoa Rakotomalala ho ambasadorany Madagasikara any Etazonia. Izy indray arak'izany no ambasador handray io toerana io izay tsy nisy nitana tao anatin'ny 5 taona ary koa vehivavy malagasy voalohany isahana izany andraikitra izany. Voninahitra lehibe ho azy ary indrindra voninahitra lehibe ho an'Andriamanitra izay nanapetraka azy teo amin'io toerana io. Rehefa voalazantsika ihany koa ny mikasika an'izay ndeha harisika hilaza ny zavatra hafa indray. Hiresaka kely indray ny mikasika ny mpomba any Filoha Andry Rajoelina indray isika. Be dia be moa izy ireo zay nanehony heviny tatoato tsy resaka moa isika afa-tsy governoran'ny faritra Analamanga sy ny solombavam-bahoaka Naivo Raholdina. Toy izao moa ny fanambarana izay nataon'ny governoran'ny faritra Analamanga. Manana mpanohana tsy mivadika amin'ny Filoha Andry Rajoelina ka hampandany any Harlala Ramanantsoa eto Antananarivo. Raha ka fandresena dia hatsaraina ny bazy hoe ity hery Rasoamaromaka ity ilay governoran'ny faritra Analamanga. Olona hafaka ampandroso any Antananarivo Harlala hafaka ataonay tena olona TGV no narotsaka teto hoe hery Rasoamaromaka saingy tombotsoa ho an'ny vahoaka no jerena fa tsy any antoko. Mbola tsy manomboka ny fifidianana dia efa misy ireo milaza fa mangala-bato izahay hery mara hoe hatrany ihery ka tahotra ny fandraisanay izany raha ny nambarany hatrany. Mazava sy mahitsy moa ny hafatra izay nomeny governoran'ny faritra Analamanga ity tsy iza moa izany fa hery Rasoamaromaka ary miantefa tanteraka amin'ireo zay milaza hoe hangala-bato i Irmara. Ireo zay milaza izany dia tahotra ny fandraisandreo izany ary tsy ho isy velively izany fangalaram-bato izany fa zista helitsaha fotsiny satria fatahorana no lehibe indrindra. Mbola miresaka hatrany mikasika ireo pomba ny fitondrana moa isika nanome hafatra ihany koa ny solombavam-bahoaka Naivo Raholdina. Toy izao moa ny hafatra izay nomeny ity solombavam-bahoaka ity. Tsy aleo ve fitondrana mizara vary toy izay olona mikasa hambolo korontana ito. Tsy hita izay maharatsy ny fizarana zavatra ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana izao asa ho an'ny vahoaka ny tanjona. Tsy aleo ve ny fitondrana mizara vary toy izay olona mikasa hambolo korontana ito hoy hatrany ity solombavam-bahoaka Naivo Raholdina ity. Efa mahay ny asany ny mpitandro ny filaminana amin'ireo mikasa hambolo korontana amin'izao fotoana mpifidianana izao hoy izy hatrany. Izay manakorontana dia tokony handraisana fepetra avokoa. Ny TGV dia efa tsy manaiky hadalaina intsony raha ny nambarany ity solombavam-bahoaka ity. Tsy iza moa izany fa Andriamatoa hajaina Naivo Raholdina na hoe Naivo kely fotsiny no hafantarany maro azy. Natonga izy namoaka an'ity fanehoan-kevitra ity moa dia iarahantsika mahay
hay sy rahantsika mahafantatra fa be de be moa ny tsikara izay nahazo tamin'ny ireny fizarana vary andro vitsy lasa kely ireny. Ka mazava ny valin-kafatra avy any amin'ny solombavambahoaka ny Voraolodinina tsy eleo ve ny fitondrana mizara vary tsy toy zay ireo olona mikasa hambolo korontana hoy izy. Hiresaka kely ny mikasika foko Betsileo ndray isika amin'ny ity manaraka ity. Anisan'ny tena malaza ao anatin'ny tambanjota antserasera moa ny resaka fomba fiteny hoe Betsileo Pangery Antanimbary. Lasa zara SOS sy fanalana moa ny filazany ireo olona sasany izany ao anatin'ny tambanjota antserasera. Ka naneho ny heviny ity olona anankiray izay antsoina hoe Iveriky ity. Hoy i Iveriky hoe Betsileo Pangery Antanimbary. Tsy azoko mihitsy io fiteny io ny vadiko manko Betsileo fa ao antanana foana ihany izy aloha no mikapa. Taminy izahay vao nanomboka niaraka dia indray andro izy ny fo maraina be. Ny tao antsaiko dia ny hoe iny fa handeha hikapa any Antanimbary izany vadiko izany. Dia narahako maso maivana kay tsy tany akory hoy ity namana ity raha naneho ny heviny mikasika ireo Betsileo izay lazain'olona fa hoe mangery Antanimbary. Nanomboka teo aho no tonga saina hoy ity ramatoa ity fa kay tsy mpangery Antanimbary akory ireo Betsileo ireo. Fa eny raha ohatra moa ka hoe tsy maintsy eny Antanimbary koa dia efa nolazaiko mialoha hoe teneno aho rehefa vita vadiko. Izany moa ny fanehoan-kevitra izay nataon'ity Iveriky ity ny mikasika ny filazan'olona hoe Betsileo manao maloto Antanimbary. Be de be moa ny olona nanitsy io fomba fiteny io raha vantany voa namoaka ity fanambarana ity Iveriky. Ny tena izy amin'io ane tsy hoe Betsileo Pangery Antanimbary hoy ireo zay maneho ny hevitra fa ny tena izy dia Betsileo Mahery Antanimbary satria tsy mba kamokamo miasa ny Betsileo fa tena miasa mafy ary mahavita miasa ka izany no naviany fomba fiteny hoe Betsileo Mahery Antanimbary. Fa ny olona izay tsy mahay, ny olona izay tsy maheno dia milaza ny hoe Betsileo Pangery Antanimbary. Zay moa ny mikasika aniny Betsileo Mahery Antanimbary iny. Betsileo Mahery Antanimbary no tena izy fa tsy hoe Betsileo Mangery Antanimbary. Resaka kely ny mikasika an'ity manaraka ity indray isika. Izy ity moa dia fampahafantarana ary fampitsahivana ho an'izay efa mahafantatra sy ireo rehetra izay efa nandalo amin'ity toerana ity. Ireo sosisiny Ambanitsena iny amin'iny lalam-pirenena faharoa mankany amin'ny morontsiraka antsinanan'ny Madagasikara iny no ahitana komina Ambanitsena. Anisan'ny tena mampalaza ity tanàna ity ny sosisiny izay matsiro tena matsiro no sady mampilendalenda ihany koa. Maro ny olona izay voasarika mividy azy ity rehefa mandalo eo ary mihaiky mihitsy fa tena tsara ny tsirony izy ity. Zay ihany koa no namarana ny videontsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia ankasitrahana eram-po eran-tsaina ianareo navitanay ny video hatramin'ny farany ary mbola entanina foana ianareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato misesesy tsy mijanona tsy anky ato. Zay fa tsala vaina ny resaka hametra veloma izahay veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma tompoko lahy veloma tompoko vavy.